Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 17 ny volana jona 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha 18 ny volana jona 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alondrano mitandrina hatrany isika mpampiasa ny ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy anorana tandrifin-drahona ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina ahery indraindray avy ny onja 2 ka hatramin'ny 2.5 metatra. Tanjona Angotsy, hatrany Manoro, Anorohana tandrifin-drahona mahalana ny andro. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sainte Marie. Anjojabe ny ranomasina, avy ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny taolany aro an'ora tandrifin-drahona vitsy any avaratr'i Manakara ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 2 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrana tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja 2 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeany ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina any avaratr'i Toliara. Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina avon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona vilana andro hatrany Analalava hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina avy ny onja 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, andrahona sy tokotokona hibaliaka ny masoandro, miovaova ny fitsokan-drivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 4.5 metatra.